Eo amin'ny vaovao politika kosa ireo dia Notokanana ny asabotsy lasa teo ny biraon'ny section Atsimondrano ho an'ny antoko maitso Hasin'i Madagasikara. Nandritra ny tafa nataony tamin'ny mpanao gazety nanambara ny filohan'ity antoko ity fa mivonona amin'ny fifidianana izy ireo ary iara-iasa amin'ny vondrona armada amin'ny fifidianana filohampirenena ho avy. Ny andro androany zany dia fitokanana ny biraon'ny antoko maitso aty Atsimondrano. Mizara efatra zany ny Atsimondrano dia ity ny atao hoe section 4 zany hoe misy commune anankifito dia misy fokotany 47 manorona amin'ny base zany mba hamparitaka ny hevitry ny maitso sy ny fomba fijery maitso ny raharam-pirenena. Zay foana le olona tsika eto Madagasikara rehefa misy tiana tao dia ny lalam-panorenana foana no kitihana mba atao amin'ny izay mampety azy ho an'le ilatsaka zany. Izay dia contre an'izay zavatra zay. Aminay dia zany lalam-panorenana zany dia manana lanjany mavesatra ary ny firenena rehetra dia miankina amin'ny lalam-panorenana. Ka raha io no kitihana foana isanandro zao dia teraka olana be ho an'ny firenena.